Kolo FM manolotra ho anao Lasibatra, tantara nosoratan'i Andry Tafita Mickaël sy Aloka Tirson. Holalaovin'i Rakoto, Faly, Sinez. Miaraka amin'i Antsa Ravaka, Ny Ravo. Mandray feo, Sira Tolojanahary. Mandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Manatontosa, Djihad. Zao ve ianao vao tonga e? Za efa nitaitaina mafy mihitsy tato. Ianao koa izany ry Anjara a! Fa za ve zazakely aminao ka atahorana ho very e? Fa efa tsy milamina anie ny tanàna e! Tsika omaly vao niaraka nahita tamin'ny vaovao iny. Ok izany ho any e! Alefaso aloha ny sakafo efa tena noana ange aho io e! Ohatra e! Fa inona koa izao ity mibotsina be anaty maletina ity? Ianao koa izany a! Inona moa fa ilay mahazatra io e! Vola be, vola be io ry Anjara a! Aleo sokafako mihitsy amin'izay hitanareo mianaka tsara io. Hay fa tonga papa. Ein. Odry. Toa vola be reto anaty maletin'i papa reto. Na za koa ary gaga. Vao tamin'ny afakomaly izy nitondra ohatran'io dia efa io indray. Ô rey olona, fa tsy mahafaly anareo nga moa izao e? An? Matoa misy izao an! Mandeha tsara izany ny afera. Mandeha tsara. Mahafaly koa satria miaina milamina izay. Dia aza tohizana intsony an. Efa miadana nareo izao an. Dia izay fotsiny. Eny ary e. Ianao moa mamelona dia izay hitanao fa mahatsara anay dia ataovy ko. Hum. Fa ahoana ry Sitraka? Mba manahoana aloha ny fianaran'lah ao izany? Ssss, milamina tsara ry Papa a. Fa ilay zavatra nampanantenain'i Papa izao tena andrasako fatratra mihitsy e. Hum. Le hoe inona moa ity izany fa tena tsy tadidiko ange e! Ka le hoe rehefa mahavita licence dia alefan'i papa hianatra any ivelany. Hay ve izany fotsiny lesy a! Aza matahotra ialahy fa tanterahako iny e! Sady tsy hitako koa nge izay olana tokony tsy hatanteraka an'izany e! Ny vola lesy misy ry sitraka a! Misy ny vola! Humm, eny ara ry papako, dia efa matoky aho izany a! Hum. Dia ahoana moa izany felana rehefa lasa any ianao? Euh, ny amin'ny fiarahanay moa izany no tian'i maman ho fantatra. Izany mihitsy ko. Sy tsy misy olana izany e! Efa nisy fotoana ange natsipiko taminy ihany izany resaka izany fa tsy nanisy olana izy e! Hay, tsara izany. Izay aloha fa hanomana ny sakafontsika ry ahy e! Ah, izay mihitsy ry Anjara, za koa izany efa tena noana a! Ah, aleo ampiako maman dia amin'izay tsika tsy taraiky e! Andao ary e! Hum, dia izany ny vaovao akia Malala a! Sitraka a! Misy zavatra angatahako anao alohan'ny handehananao. Hum, ka lazao raha izay tianao fa tanterahako daholo ange e! Andao tsika hiteraka aloha izay ianao vao mandeha. Ah, Felana! Fa inona aloha ity mahazo anao e? Eny e, fantatro fa tsy mahatoky ny fitiavako anao ianao. Ka amin'izay ange tsika mba mifamatotra tsara e! Hum, tsy mety akia izany Malala a! Sady tsika ange mbola tsy vita mariazy dia sarotra izany e! Hum, tsy mety mihitsy aloha raha ny tena marina e! Andray, dia raha lasan'olona any ianao dia ahoana ka? Ianao ange tena tiako sitraka e! Felana a! Za ange tena tia anao e! Ary ho mandrakizay ny fitiavako anao fa tsy sanatria akory ka hoe fahatairana na hoe filana fotsiny ihany. Izany? Ka andao indray ary atao haingana izany ny mariage dia miteraka tsika izay ianao vao mandeha. Humm, eny e! Azo atao ihany izany saingy. Saingy ahoana indray? Mitia anah ianao? Ah, zao ry Felana a! Rehefa manao zavatra dia tsara raha hoe maka bahana tsara. Izany fiterahana izany anie ka tsy moramora e! Marina fa manana ny ampy ny ray aman-dreniko saingy an-dry zareo ireo fa tsy hoe anah. Eny indray ary e! Manaiky aho satria tia anao. Dia tsarovy fa tia anao aho ary hiandry izay hiverenanao foana na firy taona aza. Hum. Ary aza malay loatra an'io moa ianao e. Jereo ange fa lasa simba ilay endrika mahafatifaty e. Lasa misy aloka indray. Fa ho marina hoa. Hum. Ahoana marina hoa neny eo izay e. Efa ela aho izay no tsy nandalo tany aminy. Oay saika adinoko marina. Nanafatra ahy mihitsy izy hoe asaina mandalo any ianao fa misy zavatra omeny anao izany. Izany? Dia rahoviana hono? Ka na androany ary moa no any ianao inona ny olana e? Ka aleo izany fa makany aho rehefa mody isika ko. Fa aterinao aho an! Mendrika kay raha mijanona any ianao androany alina dia rahampitso tonga dia mandeha mianatra maraina e! Izao ary ny atao e. Mandalo any an-tranoko aloha tsika maka kahie sy lamba hisoloako rahampitso dia avy eo mankany aminareo. Mety? Aiz, mety tsara izany ka. Ok ary. Ah, manaja anao patron. Fa ahoana koa nareo miantso maimaika be ty e? Nga misy olana an? Calme aloha raha miandry a. Fa ahoana e? Zao e, misy deba niantso aho avy any Canada le olona. Fa tsy haiko rangahy ty hoe taiza no nahazoany an'le numéro ana WhatsApp quoi. Dia, dia ahoana hozy izy taminao ka an? Ka nilaza ny fa mila rongony be dia be sady ilainy maika mihitsy. Ka ahoana? Ah, raikitra izany e. Ataovy milamina fotsiny Bob dia vita izany, f'inona ary ty? Ka ny olana aloha dia zao an. Inona indray ny blème amin'izany ka an? Lery an, mbola mila an'le rongony tena maitso. Izany hoe mbola tena le vao maniry lesy e. Hay ve, tairintsika izany Pata a. An? Zao a, misy namako izay mipetraka any ambanivohitra any. Dia ao amin'ny fambolen'i Lery mangahazo, misy an'ireny bobaka be tena maniry fotsiny. Oh Ramiandry a, tena marina izany a? Eny hoa. Bravo izany e. Dia ahoana raha milamina ka? Ahoana ny plan ataontsika? Tapenana kely fotsiny ny vavany amin'ny 500 ariary. Eh, le ry koa nge tsy dia mila vola be izany e. Ok Ramiandry e. Tonga dia makany izany tsika rahampitso an. Eny hoa. Vola be mantsy ange no akan'ilay deba tamiko amin'ilay izy e, dia efa miteny amin'lah zay. Eny hoa. Fa andraso aloha a. Ahoana aloha no hamoahana azy eto amintsika an? Tandra, efa misy olona sain'i maka an'ilay izy eto dia izay ihany no itsika. Hoe tsy misy asantsika saina amin'izany intsony letsy e. Ah, mahafinaritra izany Pata. Fa izao ary aloha. Azo indray andro izany ilay toerana? Eh, tsy azo indray andro mihitsy ka. Ay. Fa ho antsoiko izy anio an, dia rahampitso isika tonga dia manainga. Ok, mety izany lesy e. Fa ialahy aloha aza mbola misehoseho raha fa mbola be dia be ange ny mpitandro ny filaminana mitady an'lahy e. Mitady an'lahy mafy mihitsy e. Arako izany Rapata. Fa milay aloha ilay fiainana ataontsika farany iny e. Tena milay iny. Na ny tao an-trano aza ity gaga mihitsy a. Nitondra vola be ako. Ah, maromaro ny tahaka ireny Pata. Ah, dia izao letsy e. Alohan'ny hisarahana aloha dia asiantsika mahafaha-panahy kely Tsy olana Sao mihitsy. moa ialahy? Mety izany. Sady mbola ho mafy keo anie ny rahampitso e. Eny hoa, mety izany Pata. Tairo. Ah, garçon a! Azafady letsy e! Azafady garçon. Ouais. Maman ô! Maman! Ah, tonga izay e! Ho avy e! Hay, manam-bahiny tsika! Mahazo toerana akia! Manao ahoana Neny? Salama tsara! Fa efa ela anie ndry izany tsy mba nandeha taty aminay intsony e! He! Atao ahoana fa ny fianarana koa ange ry Neny ka tsy mamela mahazo mihitsy aho e! Eny e! Ataovy tsara fa io tokoa aloha no antoko ny ho avy e! Sady lova tsara indrindra ihany koa ozy izy ny fitenenana izay. Aleo aloha haka ranom-boankazo hosotroina eto ry izy mianaka ka! Sady ny andro koa izany tena mafana rahateo. Eny ary e! Dia inona hono akia ny vaovao izay elaela izay? Tsy dia misy ambara loatra raha tsy izao sitraka andeha hianatra any ivelany izao ry Neny a! Ndry, toa malahelo anie ndry izany e! Anefa tsarovy an, fa mahasoa anareo ny mahatonga anay miezaka mampianatra azy any. Eny e! Manaiky an'izany ange aho fa matahotra koa nefa ny amin'ny fitiavanay e! Manàna finoana re tsy ry Felana a! Za aloha tena matoky fa tsy hamitaka anao izany iny zanako iny e! Zaza tsara taiza anie iny e! Izany e! Humm, mahafana ery izany resakareo izany e! Malahelo anie ilay zanak'olona ry Sitraka amin'ity ianao handeha ity e! Ah, reto aloha ny jus e! Dia samia mandraraka ny azy dia samia manala ny hetahetany. Misaotra betsaka ry izy mianaka a! Fa zao ry Neny a, matory ety amintsika felany androany. Afaka mitafatafa mandra-maraina eto tsika. Eny e, mety izany. Dry, fa papa marina angaha tsy mbola tonga foana e? Shh! Raha ianao anie ohatran'izao foana e! Be asa andro aman'alina. Ka adidy kosa ny azoko. Tsy aleo ve mahita azy manao ohatran'izany dia milamina ohatran'izao foana ny fiainanareo zy nareo ka? Mbola tsy ao anatin'ny tokantrano marina ndry dia tsy mahatsapa an'izany. Mba ilaina ihany koa anie akia ny fiarahana amin'ny vady aman-janaka na mamy aza ny vola sy ny harena e! Eny e, marina aloha izay e! Laozako angamba aloha nareo fa misy zavatra ataoko kely atsy an'efitra atsy e! Ok ary Neny a! Andao koa tsika sy ndry aloha ho any amin'ny efitranoko dia any tohizana ny resaka e! Ndao azoko. Aa, tsotsoy aho ka! Eny akia ry malalako a! Ao! Tena nilamina kosa aloha iny androany iny Ramiandry a! Vao azo ny entana. Tonga dia lasa. Marina aloha izany Rapata. Fa ino hoa, ahoana amin'izay izany ny anjarako ka? Calme elah e. Ahoana e? Izao aloha no ataontsika e. Aleo aloha tsika sy elah mandeha miala ny tanàna dia any rangahy tsika mizara an'ilay vola. Tsy tiako mantsy hoe sao sanatria misy hahatsikaritra eto an. Marina izany saingy ny andro ange efa miha-maizina e. Za mbola hody lavitra ry Pata a. Izay indray elah. Inona mampiasa saina an'lah io e. Ateriko hatrany am-baravaran'lah elah. Gabriel anie lesy ity e. Mahay manao izay mampifaly ny akamany azon'lah Gabriel. Mankasitraka rangahy ry Pata a. Milay ianao e. Ô Ramiandry e. Izao marina aloha an. Misy ketrika manaraka indray. Hoe ahoana ka? An. Misy vahiny izay an. Handalo eto Mada izy. Dia hitan'lah ihany moa ireny rehefa tonga eto ny vahiny e. Mila sipa mbola virjiny izy sady mila rongony iray fonosina ohatran'ilay mahazatra ihany mihitsy e. Dia ahoana izany Pata? Ahoana no ataontsika? Izay indray. Ahoana ko? Hum? Lery aloha efa ela niresaka tamiko e, fa sao lesy vao tena points dia lazaiko any lah. Ny ahy manko tsy tiako le milaza zavatra mbola any an-kibon'ny omby io letsy e, tsy e. Eny hoa, ka eo amin'le Jamala moa an, mora ihany fa le sipa zao no mety ho sarotra. Ahoana koa ary zany e? Ka raha tsy hoe tonga dia haka zazakeliny eny amin'ny sekoly fianarany ireny angaha, zay vao mety. Zay mihitsy lesy no atao a, zay mihitsy no atao. Tonga dia tsy asiana sentiment zany mihitsy lesy io an! Vola be nge lty no azontsika amin'io raha ohatra ka hoe vitantsika elah zany ketrika zany f'elah dia ahoana e? Eo no tsy azoko aloha ry Pata a! Hazavao kely, ataon'inona anefa le sipa virjiny an? Ô lty Ramiandry a! Ahoana e? Mazava ho azy lesy fa hanalany andro fotsiny mandritra ny 5 andro hijanonana eto a! Azonao? Ary io anie tsy sipa iray fa mila isan'andro isan'andro Ramiandry e! Hum! Henjakenjana sy mafimafy ange izany ry Paty e! Henjana mihitsy moko. Dia tsy maintsy maka bandy tena henjana koa sao dia sanatria traingo eo. Tsy olana lesy izany e! Ah zay e! Eto tsika isan'andro mijanona hizara an'ilay vola a! Ok Pata, ho azy Resaho foana, isan'andro, isan'ora. Safidio ary izay tolotra mora mety aminao. Efa misy antso, sms, meka avy hatrany. Tsindrio ny dièse 322 dièse. Telma, safidiko numéro un malagasy. Il est 17h15. Eh, lasa tokoa ilay malalako. Tena malahelo anazy sahady aho ka. Nefa mbola vao roa volana aty aorianan'ny nandehanany dia efa ohatran'izany sahady ny fahoriako. Hmm, ho zakako ve izany tsy hahita azy telo taona izany? Mitady ho azon'ny fankam-panahy izany. Hum. Aleo hiezaka haka torimaso ka. Sady mandroso alina koa ny andro. Hum. Tsy izao ilay toerana falehan'ilay sitraka malalako. Tena vao mainka mitombo izany alaheloko azy izany ka. Hum. Manao ahoana ianao mademoiselle? Ianao koa manaitra? Salama ianao? Miandry aloha ny fiantso ahy. Dia ny anao mba iza raha tsy mahadiso a? Felana dia mety ka. Hay! Ary sariaka be ity sipa ity izany. Izy aloha dia manja e. Aleo rangahy pehanany ity a. Faly mahafantatra an'i Felana aloha ary ny tenako e. Sady ohatry ny dinidinihanao be nge za e. Ohatry, ianao kosa ange mahafatifaty loatra ko. Dia hanome tsiny ny bandy ary ve ianao raha hilaza ny bandy hoe tia anao e an? Hum, tsy te haheno an'izany mihitsy aloha aho fa azafady an. Zany an? Ah, dia hono hoa, mba afaka mahazo numéro téléphone anao ve aloha e? Mba hetsoko anao rehefa le mahatsiarotsiaro anao iny aho an. Hum, ahoana koa ary ity lehilahy ity izany e? Izy aloha tsy ratsy e. Hum, ohatry ny variana be nge ianao izany e. Miresaka aminao ange ry Felana e. Tsy maninona ka. Omeo anah ary ny telefaonanao hanoratako azy e. Ity ary e. Izay. Ay, misaotra betsaka akia ry Felana. Fa ahoana raha tsy mahadiso e? Miandry olona izany ianao eto? Aa ka. Maka saina fotsiny aho. Mba nirava aloha mantsy izay androany dia naleoko nakaty e. Hay ve e, aa. Ka raha tsy maika ianao dia mba ndao inviteko hiara-hisakafo amiko anio ko an! Manaiky aho raha izany ka! Sady izany koa izao no ilaiko. Hay izany an! Fa inona izao mampiomehy anao amin'izany? Ohatry, faly be aho fa nanaiky ianao ko! Efa 5 andro ange izao no nanarahako maso anao izay e! Fa tena mahafatifaty ahy loatra ianao e! Tiako be akia ry Felana. Izany? Misaotra betsaka izany amin'ny fitiavanao ko! Mitady olona asan'ity tovolahy ity sahady ny foko. An, ka ndao amin'izay ary tsika e. Ndao ary e. angaha tsy miasa ianao no toa tsy taitra mihitsy? Hum, tsy miasa androany ka. Hay ve e! Dia andao za mba hiaraka hivoaka. Alao ry Anjara, mba mila maka aina kely ato an-trano aho fa tena izay no tena marina e. Izany ange no nangatahako tsy hiasa mihitsy e. Hum, fa avadika ny tafa hoa. Hum. Ianao marina ve tsy mahita hoe tena tsy mandry fahalemana mihitsy tato ho ato izay? Hum, arako mihitsy ireny ry Anjara. Nefa inona moa no azontsika atao fa izay ilay fiainana ko. Ianao ve ahoana e? Omaly izao an, nisy ray aman-dreny roa nitaraina teo amin'ny fampahalalam-baovao fa tsy hita hono ny zanany vavy. Hum, ireny koa anie matetika manaraka ny sipany no mahatonga azy tsy mody e. Dia ny jiolahy no mahazo tsiny e. Ary ianao izany anie manome rariny an'ilay mpanao ratsy e. Ohatra e. Zavatra marina izany lazaiko anao izany ka. Ny filazako an'izany tsy midika hoe fanomezako rariny azy akory an. Fa mitady vola kosa anefa ry zareo e. Hum, tsy maharesy doika anao aho ka. Maneno izany telefaoninanao izany. Aleo fotsiny haneno eo e. Aleo raisiko rehefa tsy raisinao ary. Mankarenin-tsofina ny maheno an'io mitabataba io. Allô? Allô? Ohatra e, tapaka ilay izy. Za anefa milaza aminao aza raisina fa ianao tsy mety tenenina e, mpingapinga. Inona koa izao no mahatezitra anao amin'izany? Ary mialà anao andehanako ka. Fa ho aiza ianao? Ataonao inona izay alehako e, tsy aferanao izany. Gabriel a! Fa inona no mahazo anao e? Inona ny olanao? Efa hoe tsy aferanao izany. Ary lasa fa tsy mandreraka. Fa inona koa ary no mahazo an'iny vadiko iny? Hum! Sao dia mba sanatria manao sipa ary? Efa nanjavy koa ve moa vao hanao an'izany? Eny e, mety reraky ny asa marina izy dia lasa kizitina. Dia ahoana Ramiandry a? Inona ity no malazalaza any a? An? Inona moa fa zao mamaly ny antsonareo zao ry Baka? Rehefa nareo mantsy no miantso dia vola foana no dikan'izay ny antsika. Zany mihitsy moko. Ka zay nge hoa. Zao letsy e, tsika tsy mandany amin'ny fotoana tsy mampidi-bola izany a. Hozatry ny fiainana ny vola ka mila tadiavina foana lesy ry zandry a. Mazava tsara mihitsy patron be a. Ah fa zao aloha ny antsoiko an'lah e. Ah, ino pata? Misy zanaka deba an, mila alaina an-keriny izay an, alaina an-keriny mihitsy. Mpanam-bola be mantsy le rainy. Rehefa azo ilay zaza dia atao amin'ny fanaovana azy nefa efa hain'lah izany a. Aza matahotra ianao pata fa ataontsika matsiro be io afera io a. Andraso aloha, andraso aloha. Ahoana ny anjarako amin'izay? Za indray raha miandry. Ah! Inona ary ity mahatahotaho azy ity? Sa lasa tsy matoky an'indray? Ah, tsy matoky indray ah! Tsy hoe tsy matoky fa ny bandy mba manana kajy manokana ny fiainana e. Hitanao ihany fa efa mandroso ny taona ange izao paty e. Azoko ny tian'i zandry ambara an. Izany hoe hikopa kely hatramin'izay aho rehefa mahafeno boatin-drakitra. Izay mihitsy pata. Sady rehefa mety ny tantana dia hanambady amin'izay tsika. Ay! Hein! Inoa pata a? Efa misy sipa izay any. Oay dia tsy e. Raha mety ny aminay a, dia iny, lasa mibanda ny pata a. Eny e, zao ry miandry e. Azo ifanampiana foana ny fiainana e. Milay izany pata. Fa zao e, io afera io a, ohatran'izao aloha ny fandehany e. Ahoana pata? Mirava amin'ny dimy io zazavavy io rahampitso. Henon'ny latsana a? Eny oa. Tonga dia eo nareo no manao ny action. Entinareo any amin'ny tranon'le naman'lah iny aloha izy. Dia ahoana? Efa vita izay an. Atson'lah dia za indray manohy manaraka e. Mazava tsara pata. Fa andraso aloha misy blème kely. Inona indray e? Ahoana ny vam amin'izay? Za indray raha miandry, raha miandry dia mahita fanontaniana foana. Mila vam tsika. Io fiara nentiko io ihany an, io no entin'iraisana. Mbola vao novidiako mantsy io ary tsy mbola nentiko nody tany an-trano mihitsy koa an. Ah! Ary namoaka vam vaovao nge nareo zany e! Zay, zay, zay ka. Tena manam-bola rangahy nareo ry Pata, marina e! Atsika ry zandry mila miketrika foana fa tsy matory lava eto fotsiny an! Ok, raikitra zany Rapata, dia ahoana? Hum. Ka zao an, entin'ny lamaody io fiara io zao an, za mandeha taxi. Ay. Zay aloha fandeha e, dia ataovy tsara aloha ny mission rahampitso an, dia matoky an'lah zay raha miandry an! Ok, voaray Pata! Eh, manao ahoana ary izay papa sy maman izay? Ry zareo koa moa antsoina tato ato izay dia tsy mandray antso foana ko. Rehefa mba azo antso indray dia milaza sahirana, indrindra moa fa papa. Ary tia felana. Lasa tsy mi-connecte firy intsony. Fa inona ara ny antony e? Hum, sa ve handeha hody aho? Dia ahoana anefa ny fianarako e? Lasa lavitra koa rangahy izany saiko izany e. Hum, aleo aloha miomana dia hiainga ho any am-pianarana ka. Dia ahoana ary Miandry a? Dia tena tsy nanaiky mihitsy moa ianao raha tsy niaraka isika a? Aiza moa no dia hoe tsy nanaiky e. Mba tsara sanjila fotsiny aho tamin'ity indray mandeha ity e. Fa ny olana anefa dia ity izaho efa manan'olon-tianako. Rehefa miverina aty Madagasikara izy dia tsy haiko hoe inona izany ny ataontsika. Sy ianao koa izany sy. Avelao any ilay izy ry Felana a! Za ange hoa ka tena tia anao e. Sady mahavelona tsara ihany koa. Inona? Fa izao marina ry Miandry a. Fa aiza hoa ianao ity miasa e? Odry! Fa toa laozanao me fotsiny e! Manontany anao ange za e! Ok akia izany ho any a! Aleo ny momba antsika ihany no asiantsika resaka. Ka tiako ho fantatra ange hoa izany izao dia sanatria ka. Maninona a? Miandry a! Ahoana e? Ka te hiditra lalina aminao sy ny fiainanao aho nefa matahotra. Be mistery loatra ianao. Moa koa za efa fantatrao fa efa manan'olon-tiana. Ah, zao Felana a! Rehefa tia dia manaiky ny zava-misy. Ka marina ange izany e! Fa saingy ny zavatra mahamatotra ahy no tsy ahafahako manao an'izany. Ah, vetivety aloha fa misy miantso aho. Vetivety a! Ohatran'ny tsy mazava mihitsy miandry ity ka. Matetika izy rehefa misy miantso dia mihataka lavitra anà foana. Hum, aleo henoina izay zavatra resahany eo. Efa nataonay ihany ilay izy Pata a! Eny hoa! Aa, aza matahotra ianao fa tsy misy maharaka izany io e! Ein, efa toerana atokisana tsara no nametrahanay azy. Ein, voaray e! Aleo miala eto haingana aloha. Odry, fa maninona ianao? Toa matahotra be? Aa, tsy misy n'inon'inona ka. Aleo hiverina eny am-pandriana aloha aho. Fa naninona tampoka teo koa ary Felana e? Tena tsy azoko mihitsy ilay zava-mitranga. Ka manahoana neny ato? Salama tsara? Ie, salama tsara saingy. Oay, fa inona no mampisento an'i Neny e? Misy olana angaha? Tena lasa niova be akia ny vadiko ry Felana a! Lasa masiaka lava izany. Indraindray aza izy mamo mihitsy rehefa miditra ny trano. Izany? Fa ahoana koa ary izany? Ohatran'ny tsy azoko mihitsy an! Na za koa aza anie tena gaga e! Ohatran'ny hoe nisy namosavy izany ny fahitako azy. Ka sao dia kosa ara mba nisy zavatra nataonao tsy tiany ka. Aiza koa kia! Efa firy taona nivadiana ve kia dia mbola hisy an'izany koa? Tsy haiko aloha. Tsy haiko koa na hoe stressé loatra amin'ny asany ihany izy ngamba. Nefa na izany aza tsy tokony izany ny hampivarilava azy anie e! Aa dia tsy haiko intsony e! Zaho ary izy izao efa 3 andro tsy nody an-trano. Antsoiko tsy mandray telefaonina mihitsy. Tena henjana izany ry neniko. Fa inona izany ny hanampiako an'i Neny aloha e? Izao Felana a! Sady ny marina tena misy zavatra mampiahiahy aminy mihitsy e! Izany ve ry Neny? Izany hoe mety hoe manao sipa ve izy ohatra? Aa, tsy izany ka! Ny asa ataony. Ankoatra ny asa ataony any am-piasana dia tena mino aho fa ohatra manao afera maloto mihitsy iny vadiko iny. Nisy fotoana izy nisy niantso dia tsy nandray appel. Noraisiko ilay izy dia tezitra be izy. Nanomboka teo amin'izay aho nanara-maso azy. Izany ve ry Neny? Fa izao aho miangavy an-dry mba hanampy amin'ny fitadiavana ny tena marina. Tsy tiako mantsy raha vera maloto no hamelomany anay ato. Aza matahotra Neny fa afaka manampy an'i Neny aho raha amin'izay ka. Tsy olana mihitsy izany. Fa atoron'i Neny anà fotsiny ny zavatra ataoko. Hum. Mila arahana maso izy. Vao manana porofo isika dia tsy maintsy hitory azy aho. Dia tena sahanao ve ny hitory an'azy ry Neny? Hitan-dry io mangana be io. Hum! Aiza hoe? Darohany tato aho. Andry Io e! Izany ange no lazaiko an-dry teo hoe lasa niova izy e. Tena mahagaga izany ka. Nefa izy tsy mba mpanao an'izany mihitsy. Ka izay mihitsy. Fa avelako aloha Neny fa handeha aloha za e. Dia rahampitso aho mandalo. Za io koa mantsy somary maimaika fa sendra nandalo taty fotsiny aho dia nivily. Zay fa lasa a! Andao ary akia ry Felana a. Couche Molly, couche vaovao an'ny zaza. Tena mitroka mandona tsara, malefaka sady mafy tsara ny hidiny. Misy famantarana mandona ihany koa. Vidiny 900 ariary. Menaka amin'ny boaty ilo. Manolotra ora ho anao. Mousse Madame, produit cosmétique naturel vita malagasy, manolotra ora ho anao. Amin'ny 5 ora sasany. Aza miala, tonga kely aloha. Solution numéro 1 amin'ny fahadiovana. Solution numéro 1 manala loto. Mampadio be ny lamba, mangirana tsara ny fiara. Solution Softlin, vovon-tsavony tena tsara, voalohany eto Gasikara. Solution Softlin. Sady manitra be ery anie e. Tsara fofona be ny vovon-tsavony Softlin. Ewa, efa haiko donc satria za mampiasa vovon-tsavony Softlin. Sedap Supreme ihany, Sedap Supreme hatrany. Ankafizin'ny olon-drehetra, mandava-taona tsy misy fetra. Tiako pâte Sedap, Sedap Supreme. Tena tiako matendaka ny pâte Sedap. Fitiavana misao lasopy tena ankafizako anazy. Raha mbola pâte eky Sedap Supreme amle oui. Allons faire notre plein chez Total Energy. Le carburant de qualité supérieure Excellium est arrivé à Madagascar avec une nouvelle formule qui nettoie votre moteur, qui permet de faire plus de kilomètres et d'émettre moins de CO2. Ne faites plus de compromis. Choisissez Excellium. Choisissez la qualité au même prix. Rendez-vous dans les stations-service Total Energy et profitez des offres spéciales vacances dans nos boutiques. Mimpidingina izy ity e. Maninona? Mimpidingo amin'ny frais fandefasana vola amin'ny Airtel Money aty amin'ny Cash Point. Hitanao, taloha izao mandoa 900 ariary rehefa mandefa 100 ariary fa izao lasa 800 ariary foana ny sisan'ny frais-ny e. Aiza koa ma tsy hahita raha sahalan'izany. Ary dia vao mafy koa izay tsy mampiasa ny Airtel Money raha izany. Zavatra efa misara mirary dia mirary izany mantsy e. Dia mbola nijery zavatra hafa koa ka dia aha, ary dia tsy miala amin'ny Airtel Money eto ny any. Airtel Money tsara amin'ilay indrindra eto Madagasikara raha mandefa vola mivantana eny amin'ny Cash Point. Tonga ty ilay fotoana e! Andeha hidera azy miaraka amin'ny Hosana Ambohijantovo Fitiavana ao amin'ny Palais des Sports Mahamasina ny alahady fahavalon'ny volana septambra ho avy izao, manomboka amin'ny 2 ora sasany, tapakila, 5000 ariary, 2000 ariary, 5000 ariary. Jifao dia izao any amin'ny Librairie Antso Analakely, Nectar Ankaditapaka, Restaurant Bontsoka Korondrano, Talatamaty, Mahamasina, Mahazo, Shop Kanto Itaosy, Media Officiel, Kolo TV FM, Fampitaovana Dynamic Sound. Andeha hidera azy! Bazary-Niarivo, ny 27 hatramin'ny 31 aogositra. Ahitanao stand mahakasika ny high-tech, mode, art malagasy, fourniture scolaire, ary ny maro hafa. Araraoty fa hisy fihaonam-bidy amin'io fotoana io an! Bazary-Niarivo, ny 27 hatramin'ny 31 aogositra. Ahitanao stand mahakasika ny high-tech, mode, art malagasy, fourniture scolaire, ary ny maro hafa. Araraoty fa hisy fihaonam-bidy amin'io fotoana io an! Aza adinoina ary, Bazary-Niarivo, ny 27 hatramin'ny 31 aogositra, eny amin'ny zaridaina Ralemongo Analakely. Bazary-Niarivo, ny tsara sy mora indrindra no atolotra ho antsika rehetra. Partenaire média, Cool FM. Dia mitondra ny fiarahana eto amin'ny 88.8. Ho anao, ho anao ihany, ho anao hatrany. Kolo FM, la radioactive. Gabriel, afaka mba miresaka aminao ve aho? Resaka inona izany e? Ha, resaka inona? Maika be mantsy aho fa tsy handany fotoana aminao eto, tena maika. 5 minitra fotsiny. Alefaso ny resakao fa ela be izany e. Izao Gabriel a. Inona e? Tsy haiko hoe inona no mahatonga anao niova tampoka ohatran'izao. Ka ohatry ny olona rehetra miova e. Taloha nefa ianao tsy mba manao ohatran'izao mihitsy. Fa inona no tena antony e? Tsy misy idiranao izany na kely ary. Rehefa mihinana sy mitafy ianao dia mangina, mangina ny vava, vita. Ka tsy zakako intsony ny hanaovanao anà ohatran'izao e. Raha izao angamba ny hitan'ny sitraka dia tsy haiko intsony. Ary mangina ny vava, mangina fa tsy. Misy miantso ahy io izao. Allô? Ahoana tsara? Fa votsotra ahoana indray ilay tsisy sain'ireto a? Dia efa miteny amin'ny lisany aho fa tsy nisangy amin'izany aho a! Hein! Heverin'ny lisany moa fa moramora raha tonga any amin'ny mpitandro ny filaminana any izany a! Tonga any ilay olona notazomin'ny laisany. Mila mihaona isika ity izao dia izao a! Izao mihitsy! Miandry an'ny laisany eny amin'ny mahazatra aho. Izay ihany! Gabriel, fa ho aiza ianao? Mbola miresaka aminao anie aho e! Gabriel! Tena lasa izy. Aleo arahako haingana izay alehany. Aleo izay ny atao. Fantatro amin'izay ny momba anao ry Miandry a. Hay ity ianao ity kay ka mpanao afera maloto. Ary ny tena tsy nampoiziko koa dia ny dadany sitraka ny patron-ny. Izany kay no mahatonga an'ireo manam-bola be ohatran'io mivelona amin'ny halatra. Dia inona re izany ny ataoko e? Mila haiko tsara mantsy ny milaza an'izany amin'ny vadiny sao dia sanatria mifoha eo ilay ramatoa iny. Hum, hitako ny hevitra ka. Iza koa ary izany miantso foana izany e? Hay ve sitraka e. Allô? Allô, ahoana akia Malala? Andra, fa maninona kosa no ela be vao mandray e? Fa mbola nisy zavatra nataoko re ah. Inona ny vaovao any? Manao ahoana ny fianarana? Humm, ny fianarana aloha efa kely sisa dia ho vita e. Ary ianao manao ahoana? Milamina tsara koa ka. Hay, mahafinaritra izany ko. Ary tapaho amin'izay ary aloha fa mbola misy zavatra atao aho e. Eny ary dia rahampitso aho mamerina miantso anao indray. Izay dia mahazo tondry. Tena misy zavatra tsy mazava mihitsy a! Dia inona ary? Sanatria ve ka. Dia dia izay ny zava-niseho Pata. Tena manao asa atsirambina mihitsy isan'ireto an! Tena tsy mety izany e! Marina e! Heverin'ilay fa tsy fahotana lehibe moa izany zavatra ataon'ilay isany izany e! Ka ka tsy tsy nampoizina ange ilay izy Pata e! Tsy ampoizina tsy ampoizina ahoana izany e! Tandrevaka izany amiko, izany no tena tandrevaka. Sao vototra ilay vola be, vototra e! Henon'ny sofiny lava izany raha miandry a! Eny patron a, eny koa. Izao aloha, mandefitra aloha amin'iny. Mandefitra satria vao sambany laisany nanao hadisoana ohatran'izany. Fa misy mission manaraka indray aty aloha e. Eny e, misaotra aloha patron a, misaotra ny fandeferana. Fa fa ohatry ny ahoana aloha izany mission izany a? Zao retsy e. Misy tovovavy izay any manara-maso antsika. Olona fantatro sy fantatr'ilay isany tsara io olona io, fantatr'ilay isany tsara io. Ahoana? Inona mahataitaitra an'ilay e? Felana, Felana no anarany. Fantatro fa mpisakaiza ialahy sy io Felana io amin'izao. Eny patron a, miaraka aloha izay ka. Ka izao mihitsy e, mila vitaina ny aminy a, vitaina ny aminy. Ahoana tsara pata? Izany hoe ho vonoina izany izy? Olo ty raha miandry a. Izay mihitsy le ty e! Fa ahoana e? Ny antony lesy dia tsotra, fantany izao ny zavatra ataontsika, fantany! Sady manaraka izany koa, mbola ny fitahany koa le ty ny zanako a! Ny fitahany ahoana ny zanakao ka? An? O le ty e! Iny tovovavy iny ange no olon-tian-janako raha tsy fantatr'ialahy e! Lasa any an-trano ivelany ny zanako an, dia nefa izy mifanadala amin'lah! Izany ve? Ohatray! Tena loza ity marina! Dia inona izany re no ataoko e? Dia tsy maintsy hamono an'i Felana izany? E! Inona ity mampanjoletra an'lah ity e? Mila vitaina haingana fotsiny fa raha tsy izay an, higarintsika satria tsy maintsy hitory antsika iny. Aa, eny Pata, aa, aza matahotra ianao fa tanterahantsika izany e. Eny ary e, matoky an'lah ary an. Ary aleo amin'izay koa andeha tsika fa tsy manana ambara intsony aho e. Miandry ny antson'lah fotsiny, izay no ataoko. E, voaray Pata. Dia inona re izany no ataoko e? Dia ho sahako tokoa ve izany no handatsaka an'iny felana? Ah, kosa rangahy. Nefa raha tsy manao an'izany dia inona no mety hiseho? Hum. Aleo aloha mandeha dia eny an-dalana misaina an'izay tokony hatao ka. Dia izany ny marina rehetra ry Neny a. Inona izany ny ataontsika? Tena efa nampoiziko mihitsy akia izao ah. Fa izao e, aleo aho hanao mody tsy mahalala zavatra rehefa ato an-trano izy. Izay mihitsy aloha e. Na za koa aza ange tena mila mitandrina manomboka izao e. Angaha moa efa hain-dry zareo hoe mahafantatra ny tena marina ianao? Fa olona mpanao afera ange ireny ry Neny e. Ary misy fiara tonga izany. Izy mihitsy izany fa Calme tsara aloha ndry a! Hay ato kiala ratsy ty! Mahazo amiko ianao androany! Manahoana dada? Fa inona moa mbola ataonao aty an-tranoko aty ka an? Fa misy inona ry Gabriel? Mba mamangy anie izy e! Tsy mila an'io mankaty intsony aho ramatoa ty a! Olona mpamitak'olona io! Andraso aloha aho mba hanontany e! He, tsy mila anao miteny intsony aho a! Dia sahanao ve mifankatia amin'i Andry nefa nareo sitraka tsy mbola nisaraka akory an? Ahoana tsara? Hay ve ka nisy an'izany e? Ah, mba avelao ary aho hanazava aloha. Lasa ndry mivoaka ny tranoko miaraka amin'ny vavako miteny. Lasa hoa! Tsy mila mahita an-dry intsony aho. Aoka re ry Neny a! Tsy misy rain-dry izany ao. Mitady hanararaotra an-janako fotsiny ity. Hiantso an'i Sitraka izao dia izao amin'ny WhatsApp-ko mihitsy aho e! Izao dia izao ihany fa tsy lasa mihitsy izao. Eny ary e! Handeha tokoa aho. Velomy nareo. Hay ve ka nisy an'izany kay? Ianao no tsy mahita fa zatra fahanana lainga fotsiny ko. Tena loza izany marina. Andro fahefatra. Fa misy inona re any Madagasikara any e? I Papa niantso ary nilaza fa mampirafy ahy Felana. Nefa ange Felana mandefa message privé aty amiko hoe mitandrema ianao amin'ny rainao io e. Hum. Tapaka rangahy ny hevitro fa hody aho. Sady ny fanadinana rahateo moa efa vita. Ny valiny ange afaka jerena en ligne e. Miandry ah. Hmm? Rehefa tena nandinika hoa za dia izay ny fanapahan-kevitra hitako fa mety e. Aleo tena ajanona ny amintsika. Fa ahoana kosa ry Felana, za ange tena tia anao e. Dia avela ho zava-poana izany ireny fiarahantsika rehetra ireny e? Hum, tena aoka izay ry Miandry a. Tena tsy mety amintsika intsony ny miaraka. Inona mihitsy ary no mampivadika anao tampoka teo e? Ao, ao mba lazao aky an! Nanafin-javatra amiko loatra ianao e. Saika hanapa-kevitra ihany aho hoe hisaraka tamin'i Sitraka dia hanambady nefa. Nefa maninona akia? Tsy nampoiziko hoe hainao ity kay ka jiolahy. Mpanao afera maizina. Hum, tsy araka hiaina amin'ny olona ohatr'izany kosa e. Hay ve ka zany e. Jereo moa izany fihetsikao. Zavatra ratsy ohatr'izany dia mahafaly anao? Zao Felana a, tsy misy esako saina koa na tsy hanambady ary ianao an! Fa ino ty ataonao ty ry Miandry a? Avelao i Leontine! Eh, se malala e! Andrano ny farany ahitanao ny tany e! Dia ataovy veloma mangina any am-ponao koa sitrak'izany. Miandry a! Avelao ahy i Miandry iny! Fa tena matotra ve ianao io? Ohatry fikala kely ity ve adala sa maninona e? Tsy misangy aminao izany aho a! Ary ny ary aloha fanokafam-bavony e! Neny a! Feako! Mandeha rà be! Mifona re ary. Aleo fa hifatsika raha izany no maha-diavolana azy. Tsy mila an'izany intsony aho amin'izao. Ianao maty no ilaiko satria mahalala ny tsiambarateloko. Azonao izany? Hein? Eny e. Za anie mahalala an'izany fa tsy hitory anao aho akory. Maninona? Sao dia heverinao fa adala ary aho? Ataovy ny vavaka famelan-keloka amin'ny ratsy vita tety an-tany fa ela be izany e! Tsy maintsy mitady hevitra sao dia maty ny tia eto. An? Mitetika iny ianao inona? Iny ary ny fanaovam-beloma e! Maty tsara izay. Tena teo amin'ny fony mihitsy ilay antsy maranitra be no natsatoko. Ese, ary aleo hiantso an'i Pata amin'izay fa vita ny afera. Milamina. Fa ianao ity moa izany mitady inona amiko mihitsy ny anjara an? Fa za moa nanao inona anao ry Gabriel? Za ramatoa ity azo isarihana adala an! Io! Hitanao io convocation io an! Dia zahanao ve no nandeha niteny tany amin'ny inspecteur de police fa hoe olona mpanao afera maloto an? Ein! Fa ahoana moa no tsy ho sahako? Olon-dratsy ianao amiko. Tena nanenina aho nanambady anao. Tena tsy vanona ianao e! Za no olona mampihana sakafo anao tato hatramin'izay, za indray no torianao? Aleoko mahantra toy izay inona zavatra tsy ara-dalàna e! Zao ramatoa ty a! Io no namelomako anareo tato, jereo nareo, salama tsara, salama vatana, ary tsy hanajanona an'io zany aho, azonao? Ein, dia ho hitanao tsara koa fa hitory anao foana aho. Ny higadrako izany no tena tanjonao ry Anjara a! Eh! Ny elanao amin'ny asa ratsy ataonao io no tanjoko, vadiko ianao, tsy tiako ratsy fiafara. Hehehe, rehefa izay raha ny tianao atao dia izao an, ataovy ao an-tsainao tsara fa tsy hahasakana ahy amin'io izany ianao. Tena maty fanahy mihitsy ianao ity. Maninona tsara an? Aza aza mahaizana vava dia efa miteny aminao aho izay an. Miteny ny zavatra marina aho e. Ampangino amin'izay ny vavanao io an. Gabriel a! Maninona no darohanao e? Eto amin'izay koa nanao perako ny anao fa mahandreraka ahy. Miara miaina aminao e. Gabriel, Miandreraka aho. Ay, aoka izao ah. Ay! Eto amin'izay koa nanao perako ny anao e. Maty no mety aminao fa mitady hanimba ny fiainako ianao. Gabriel, vonjeo! Zay. Maty io e. Andraso aloha. Aleo bataina dia atao atsy ambany lakaly atsy. Azo. Ah. Ah. Ato tsisy mahita atoko. Zao. Zay. Hohanina tsara ny varavana sao dia misy manokatra. Na tonga dia foanana mihitsy io varavana io e. Foanana ilay varavana makao io. Atao rindrina biriky io. Zay angamba no tena atao. Ah, zay ny zava-niseho tany Pata. Maty felana. Ha? Zay e. Dia aiza no nasian'ny lesy anay ny-razana ka? Ah, nilaozako tao aloha izy e. Mivoaka moramora aho dia lasako. Ah, ka izao Ramiandry e. Tsy maintsy alaintsika any izao dia izao izany dia atao toerana iray ihany. Toerana iray? Eny oa. Tsy azoko. Novonoiko koa ange ny vadiko e, novonoiko oa. Hay! Dia nasitriko ao ambanin'ny lakavy ao ny razana. Fa ho ataoko ao biriky ilay varavarana amin'izay aho dia tsy misy tafiditra intsony lesy e. Fa, fa, fa ahoana Pata a? Ka za mba nianaran'ny tolona tany amin'ny polisy ange ity e. Novonoiko dia nataoko ao ambany lakavy oa, avela ve tsy mino e. Izany a? Ary ahoana izany no anaovantsika ny felana ka? Ka aleo lesy alaintsika any izao dia izao izy a. Ka ndao ary e! Sady mino aloha fa mbola tsisy mahalala aho hoe misy razana satria alina izay ny ady dia maraina aho mivoaka moramora ko. Ka raha izany an, jereo ve ity izany ny amin'ny alina no miverina any an? Ka izay mihitsy ange ny saika ho lazaiko anao teo Paty e! Ka aleo mihitsy lesy izay no atao, izay no ataontsika. Hay, fa hono aho Paty, inona indray aloha izany ny ketrika manaraka e? Aa, aleo aloha tsika maka aina kely aloha ry zandry e. Fa ahoana e? Manahy mantsy fa sao dia hoe taorianan'ny nandehanan'ny vadiko tany amin'ny inspecteur iny an, dia tsy maintsy hanao recherche mafy ireo. Tena marina mihitsy aloha izany Pata. Andao lesy aloha omanina ny fiara hakana an'i Ratompoko vavy felana aloha. Izay no atao. Andao ary e, izay no ataontsika. Dia ahoana amin'izay Pata no atao a? Efa io ny fatin'ny felana izao ka. Ka andao ary zato izy hibata azy mianaka any ambany lakavy fa tsisy afa-tsy izay ngely ity no hita, izay no vahaolana farany izay ihany no azo atao e. Eny ary e. Tsy te ho voasaringotra amin'ny raharaha ohatran'izao mihitsy aho a. Eny e. Tsy omeko tsiny anao raha nisafidy an'izao zavatra izao ry Ingahy Pata fa heloka maro mantsy no voatery tsy maintsy hanenjehina antsika raha hoe nihitatra lavitra be iny raharaha iny. Tany lahy fa azon'ny lahy tsara ilay tiako atao. Eny ho'a. Ary andao amin'izay fa mandeha ny fotoana lesy e. Ka aleo aloha i Anjara no alefa mialoha vao mandefa an'i Kala Felana tsika. Dia ialahy eo amin'ny tongony fa za aty amin'ny lohany e. Eny ary e. Somary mavesatra. Nefa midina moramora amin'ny tohatra ialahy e. Eny fa tandremo, tandremo fa somary malama. Jereo lalana tsara ialahy. Saika nianjera raha nisy kely fa soa ihany. Moramora ihany izy a. Zao, efa tonga tsika. Dia apetrao eto amin'izay dia fonositsika zavatra eto izy e. Ao, zay. Ato ianao raha vady malalako aloha no mipetraka. Ato ianao aloha. Ary ato no tena fonenanao mandrakizay doria amen. Mbola ilaozan'ny le rangahy ty mirediredy any fa tsy ampy azy e. Vitanao koa ve ny mamita ny aminy dia alefantsika ao daholo izy mianaka ka a? Ô zandry a! Inona moa ny olana raha izay no ampangina azy mandrakizay ka? Ataoko fa tsy misy olana angamba izany a! Ô ry Pata, zanakao nge iny e! Tiako ny zanako fa rehefa manome lagy ahy amin'ny fiainana mbola matsiro ity a, dia vitaiko tsara ny aminy. Ah, marina aloha izany Pata. Tena tohanako ny hevitrao ny amin'izay. Mbola matsiro marina ange ny fiainana ka tsy andeha ho laniana any am-ponja ry Pata e! Hay efa mahay lesona tsara izany ka. Ah, voaraiko tsara ny lesona Pata. Eny e, zao aloha e. Tapitra iny fa miafera amin'izay aloha tsika. Fa zao an. Ahoana izay Pata? Mila mila sipa kely indray. Mbola verja aloha mba hanalako andro an. Azonao zany. Ka ahoana? Mahita ialahy? Tsy maninona e, mody tambazana vola be raha ohatra hoe izay ny azontsika azy letsy e. Aiza azontsika karohana izany Pata fa tsy olana mihitsy a. Dia ataovy fa ilaiko rahariva lesy e, rahariva ihany. Sady tena mila an'izany aho zao anio hariva. Eny hoa. Ka ahoana no atao? Ho entina aty an-trano ve izy izany sa hoe aiza ka? Aa ka! Aleo mijery toeran-kafa mihitsy aloha ry zandry a! Toerana mba calme ankoatry ny aty an-trano e! Ok ok, tonga dia etsy izay Pata. Le maintimainty sa le manjamanja sa le fotsifotsy no mety aminao ary? Eh, tiako. Ataovy le mba tsara en forme fotsiny lesy dia efa milay ah. Ok Pata, sûr mihitsy e. Ao ataontsika izany. Tena alina vao migadona aty an-trano marina. Fa ny zavatra tena mahagaga dia tsy nisy tratrako antso na i papa na i maman. Eny e, na i Felana ary. Fa inona ary ny zava-misy ety e? Indroa aho izay nanonofy ratsy mahakasika an'i maman hoe nisy nandatsaka anaty ady lalina be hono izy. Ohatray, za koa dia variana eto fa tsy mandondona akory. Ohatray, mihidy ange izy izany e. Ody ô! Ody e! Ô ry maman, za ihany e! Njay kosa fa nisokatra ny varavarana ko! Dry! Fa iza no nanokatra azy teo fa ohatran'ny tsisy olona akory ange e! Sa niverina tampoka? Ah! Nefa ohatran'ny tsy possible ange izany e! Dia nankaiza tampoka teo nefany e? Aleo fa akatoko amin'izay dia miditra mankany an-trano fa tsy maintsy ho hita eo ihany ny marina e! Ah! Tonga dia nisokatra ihany koa ilay varavarana vao tonga teto anefa ohatran'ny mangingina hafahafa tsisy olona akory ny ato izany e! Maman! Maman! Papa! Fa aiza daholo nareo e? Tena ohatran'ny tsisy olona ato ka. Jereo nge ty loto mameno ny trano e. Sady efa may mibobongolo mihitsy. Hum, midika fa efa fotoana lava zany no tsisy nanokatra ny trano. Fa nankaiza marina zany ry zareo e? Tena tsapako reraka zany fa aleo maka torimaso avy hatrany angamba dia ho hita eo ny ampitso e. Oay marina! Fa inona koa ilay feo nanaitra teo e? Ohatran'ny hoe feon'olona mitoloko izany raha ny fanendresako azy. Andraso e! Izany indray, ohatran'ny feom-behivavy ange izy izany e! Tena feom-behivavy mihitsy ka! Fa feo avy aiza ary izany? Aleo hoe henoiko tsara. Avy atsy ambadika atsy. Dia ahoana ara ny atao? Ho jerena sa ahoana? Hum, aleo rangahy jerena. Mila mandray kibay fotsiny aho sao misy olon-dratsy tafiditra ny trano. Hum, ity eto misy an'ity hiditra amin'ity. Ity no entiko. Dia aleo aloha mitsaitsaika manara-drindrina aloha. Sokafana moramora ny varavarana dia manaraka ny lalantsara. Ohatray. Fa toa mijanona tampoka ka. Tsy heno indray. Ah, mila mandroso ihany aloha na izany aza. Ary tsikolovina tsara ny manodidina sao misy zavatra hafahafa marina ato. Ah, tena tsisy niniana ka. Tena tsisy niniana aty. Nivadika mangina hafahafa indray azako. Mijanona indray ilay feo. Avy any amin'ny efitra avaratra any angamba izy izany. Aleo jerena haingana rangahy ka. Dia sanatria misy ifandraisana ny tsy fahitako an'i papa sy maman ve izao zavatra izao e? Andriamanitra ô, fa inona marina ny zava-misy e? Ah, ah? Mitsahatra indray ilay feo vao tonga aty an'efitra avaratra aty a. Inona ary ity? Hum, aleo tsidihana tsirairay ihany ny efitra rehetra sao dia mba enga anie mba handiso ahy ny eritreritro ratsy. Maraina sahady ny andro marina. Jereo raha tsy efa miposaka ny masoandro. Izaho koa moa tsy nahita tory firy tratran'iny zavatra alina iny ko. Efa amin'ny telo maraina angamba vao azo tory. Tapitra voajeriko daholo ny efitrano rehetra fa tsy nahita n'inona nefa dia naheno feon'olona nitoloko nitomany mihitsy. Fa inona ara ny dikan'ireny e? Hum, marina raha mba hilamina amin'izao ny saiko raha tsy mahita an'i papa sy maman tonga ato an-trano. Nisy fotoana niresaka tamin'i Felana dia nilaza izy fa hoe mitandrema hono ny amin'i papa fa misy zavatra tsy mazavazava izy. Ireto farany kosa manizingizina fa menarana hono felana namadika ahy. Hum, dia tsy haiko intsony izay inoako teny amin'izy ireo e. Dia aiza ary aho izany no handeha e? Aiza no ahitako an'i Papa sy Maman? Sa hoe ho any an-tranon'i Felana dia ho hita eo izay lazainy e? Ee, tena izay rangaha no mety a. Mino aho fa i Felana no mahita ny toerana misy an'i Papa sy Maman. Patron! Patron! Ahoana letsy e? Ahoana e? Manapaka filinina koa le ty a! Ka tonga any ange le zanakao lahy e! Ny akamako no niantso ahy teo. Efa nandalo tany an-tranon'i Felana azy hono lery fa niverina fotsiny rehefa tsy nahita azy. Zany ve? Eny hoa. Dia ahoana izany no ataonao izao ka? Mandreraka koa lesy izany a! Ahoana no atao e? Ka tsy maintsy mankany an-trano aloha izany mandamina any sao dia misy zavatra tsikaritr'i Lery ao ko. Ka angaha moa tsy efa milamina be daholo ny any ry Pata a? Aa, aleo le tsy mandamina ny lohany aloha na izany aza. Dia hono hoa, inona izany no valinao raha manontany ny amin'ny Felana sy ny reniny Lery ka? Calme elah e, calme elah fa hitako foana ny havaly azy rehefa tonga any aho. Ny anjaran'lah aloha dia mitazan-davitra ihany fa raha mila fanampiana dia tsy maintsy miantso an'lah. Ok, voaray, mazava izany Pata. Dia mahazo mandeha amin'izay lah fa mbola misy zavatra ataoko e. Hay ve mbola tsy. Mbola nampahalala ny fotoana hahatongavako aho fa hoe tampotampoka loatra. Raha nanontaniana ny olona manodidina ny trano dia milaza fa i Papa sy izany namany izany hono no teto farany. Efa tapa-bolana lasa hono izay no nialany dia tsy niverina intsony. Hum, mba mahagaga koa izany ko. Dia mba mety ho tafaraka ve izany izy sy maman sa nankaiza maman e? Dia tsy haiko intsony. Tena mila ho vaky ny lohako mandinika an'izany rehetra izany. Ah, ary mba inona hoa reto zavatra mifonofono ambany latabatra ireto e? Andraso e! Hum? Fa inona ireto? Oay marina! Fa toa rongony? Tena rongony? Fa rongony ahoana koa tony e? Dia iza no nametraka azy tato? Ah, oay, ary misy fiara tonga ange izany e! Ah, aleo averina amin'ny toerany ireto. Andraso aloha rangaha alaiko sary na izany aza. Zay. Dia averina amin'ny toerany teo ihany. Zay. Hmm. Ary aleo aloha mijery an'izany olona tonga izany ako. Efa mampaneno sonnerie mantsy izy izany. Oay papa marina fa taiza foana ianao? Ahoana salama? Salama letsy e! Tonga soa lesy ialahy zanako a! Oadray! Fa tonga oviana ialahy no tsy mba niantso mihitsy letsy e? Ah, misaotra aloha ry papa dia tratra soa. Tonga tamin'ny maly aho. Maly? Ka niantso aho fa tsisy tratra antso mihitsy nareo ko. Mandrosoa mihitsy aloha aty an-trano fa toy ilaozantsika mianaka miresaka eto ivelany eto fotsiny e. Hum, fa hono ary papa, lasa aiza aloha maman e? Oadray! Hay tokoa moa, mbola vao haingana lesy niverina anie ny telefoniko e! Dia tsy tratra antso mihitsy e! Aa, i Anjara renin'lah ve? Lasa namangy fianakaviana any ambanivohitra lavitra be any izy a! Zany ve? Hay, fa oviana izy no nandeha? Efa tapa-bolana lasa angamba letsy izay a! Aa, fa ahoana letsy e? Ahoana izay papa? Fa tamin'ny fomba ahoana moa no nidiran'lah tato an-trano tamin'ny vao tonga ialahy? Ohatran'ny diako daholo manko ny trano rehetra a! Ka za koa raha mba gaga ry papa fa nisokatra ho azy ange le varavarana e! Ohatran'ireny hoe nisy nanokatra ireny. Oh le ty ry sitraka, fa nisokatra ho azy ahoana e? Dia tsy mino ianao raha ilazako fa tena izany ny zava-misy. Fa ny zavatra nahagaga nanaraka koa ry papa dia ohatran'ny naheno feom-behivavy mitoloko mitomany izany aho tamin'ny alina. Nokarohako ny fiavian'ilay feo fa miovaova be. Mbetika avy any atsimo, mbetika avy any avaratra, mbetika any andrefana dia any atsinanana. Ny farany moa reraka dia natoriko. Fa tena marina daholo ve izany zavatra lazain'lah izany e? Tena marina izany ry papa a! Efa hoe tena marina ange izany ry papa a! Fa ahoana? Efa naheno ohatran'izany koa nga ianao? Aa, mbola tsy naheno an'izany aho na dia indray mandeha aza. Dia sanatria ka nanangatra sahady ve izy mianaka napetraka eo amin'ny lakavy e? Hum, tsy mino an'izany aho ka. Tsisy an'izany manangatrangatra izany intsony fa rehefa maty rangahy dia maty ah. Hum, fa papa moa izany taiza foana nandritra an'izay fotoana lavalava izay? Toa hoe efa elaela mantsy hono ianao no tsy tato. Hum? Fa iza izao no teny an'lah fa tsy teto aho ka? An? Ka nanontany an'i Beza mpivarotra etsy am-pita ingahy e. Ss, nandalondalo teo foana letsy aho fa mba laingany koa izany a. Hay ve? Hum. Fa avadika aloha ny resaka e. Hoe ahoana letsy e? Fa tena marina tokoa le tenin'i papa iny. Hay tena namitaka tokoa Felana. Tsy tahotra tsy henatra izy nitondra bandy any an-tranony. Fa iza indray izao no nahalalan'lah an'izany ka? Efa nandalo tany amin-dry zareo aho ka. Dia ny olona mpiray vodirindrina amin-dry zareo no niteny tamiko. Dia fantatro avy hatrany fa izay izany ilay sakaiza ratsiny. Bandy maintimainty lava ranjana an'izany hono ilay izy. Efa niteny an'lah anie aho e. Tsy azoko antoka ho ahy ny sipa iny fa ialahy moa mbola tsy tena nino tamin'izay nolazaiko an'lako. Raha mba fantatr'ialahy mantsy an, fa i miandry irakirako ihany izany olona lazain'lah izany. Ah, izao aloha e, haniraka an'lah vetivety aho an, dia mba hividiano. Hay, eny ary e. Sitraka, sitraka. Oay! Maman, tena nahatsiaro anao ingahy e! Ary maninona aloha ianao manao akanjo rovidrovitra efa ratsy be ohatran'io e? Sitraka, mijaly maman, tena mijaly maman. Fa ahoana e? Inona no maha-ory anao? Aa, lazao ahy, vola? Tsy ory vola fa ory fitiavana. Maman, tsy marina izany. Tena tia anay nge ianao e, tena tia anay. Tsy tia anah ny dadanao. Jereo fa mangamangana daholo ny vatako fa novonoiny aho. An? Novonoin'i papa ve ianao? Dia tena vitan'i papa ve ny namono anao e? Eny anaka, tena vitany tokoa. Ary ny aminao dia mitandrema tsara fa mivadika biby rainao. Mpamono olona. Novokisan'ny lainga isika hatramin'izay fa mpanao afera maloto io rainao io. Maninona tsara hoe ry maman? Izany e! Mpanao afera maloto ny rainao. Tsy vitan'izany fa sady mpamono olona. Izay fa handeha fa voafetra ny fotoana iresahako aminao. Fa ho aiza aloha maman e? Miverena aloha maman! Maman! Oay marina! Nanonofy nahita an'i maman. Dia nofy fotsiny ve sa fambara loza e? Ah, tsy maintsy hidina any ambanivohitra hijery an'i maman rahampitso vao maraina fa tsy andry amin'izao fotsiny ny saiko an. Dia sanatria tokoa ve ka mpanao afera maloto tokoa ve papa e? Hum, ohatran'ny azo inoana izany fa porofo iny rongony hitako tao ambany latabatra iny. Hum. Mody naniraka izy nefa naka an'ilay rongony nafeniny. Tsy hitako tao intsony mantsy iny raha vao niverina aho. Midika izany fa izy ihany no nametraka azy tao dia izy ihany koa no naka azy tao. Ny tsy fantany anefa dia efa fantatro soamatsara ny fisian'iny tao. Ny ora eto amintsika miaraka amin'ny Rasoir Derby amin'ny 6000. Aza miala a! Tonga kely aloha. Magasin vrai prix eo Ambatomena. Manamora ny fiainantsika mpanjifa. Magasin vrai prix eo Ambatomena. Hitanao ao daholo rehefa karazana entana. Magasin vrai prix eo Ambatomena. Na ambongadiny na antsinjarany. Magasin vrai prix eo Ambatomena. Magazay ho an'izay te hahazo tombony io e. Magasin vrai prix eo Ambatomena. Eo Ambatomena aiza ho aiza? Eo ampitan'ny Naza Electronique amin'ny lalana midina avy any amin'ny Roxy sy Consulat de France iny e. Magasin vrai prix eo Ambatomena. Entana maro, vidiny mora. Tsy nahavita jus? Tsy problème! Valor Drink, boisson instantanée aromatisée. Ah, mampangatsiatsiaka, mampitonitony fo, manala hetaheta. Valor Drink, jus en poudre tonga dia vonona. Sachet iray, 10 grama, mahavita ranom-boankazo 2 litatra, misy tsiro mananasy, cola, fraise, voasary ary cocktail. Valor Drink, manankarena vitamine C, Mitondra hery, ranom-boankazo natao ho an'ny mpianakavy, Valor Drink, humm. faire notre plein chez Total Energy. Le carburant de qualité supérieure Excellium est arrivé à Madagascar avec une nouvelle formule qui nettoie votre moteur, qui permet de faire plus de kilomètres et d'émettre moins de CO2. Ne faites plus de compromis. Choisissez Excellium. Choisissez la qualité au même prix. Rendez-vous dans les stations-service Total Energy et profitez des offres spéciales vacances dans nos boutiques. Tonga eny an-tsena ny kafe vaovao Kopiko Black 3 en 1, kafe mahery sy mandona be, vita avy amin'ny kafe tena izy sady efa misy siramamy sy ronono. Arotsaka anaty kaopy misy rano mafana, tonga dia vonona. Mila tosika mahery kokoa hiatrehana ny tontolo andronao? Sotroy ny kafe Kopiko Black 3 en 1 vaovao. Kopiko, zany ka tena kafe. Mbola misy hatrany ny kafe Kopiko Blanc sy kafe Kopiko Brown. Pour le confort de bébé et le bonheur des mamans, Molfix s'est encore amélioré. Le nouveau Molfix bleu est trois fois plus absorbant, de plus avec sa douceur cotonneuse, Molfix est aussi douillet que le câlin de maman. Hey! Oxy, vovon-tsavony, Oxy, Oxy, vovon-tsavony. Ah! Ela ny ela ka zay vao nisy vovon-tsavony tena mandaitra tokoa. Manitra sady tsy manimba tanana no tsy manimba lamba. Tsy mandany rano akory dia efa mandroatra be. Oxy ihany. Aza miala amin'ny vovon-tsavony Oxy. Vidiny 350 ariary. Oxy, vovon-tsavony, Oxy. Ny fahombiazana sy ny fahaizana, ny famendrehana ho fampandrosoana, fandrosoana maharitra, kalitao tena lafatra, miaraka aminao isan'andro sy natao ho an'ny rehetra. Avec vous tous les jours, les stylos Schneider accompagnent vos succès. Eh, efa tonga ny collection vaovao an'i Aigle d'Or, ahitanao kapa sy t-shirt, poketra ary kojakoja maro samihafa, tena stylé! Noforonin'ilay styliste manan-talenta, Joany. Collection samy stylé by Joany, natao ho an'ny rehetra. Efa hitanao any amin'ny magazay Aigle d'Or mahazatra anao. Aigle d'Or. Na ny kahie na ny kopia, misy karazany maro safidiana. Calligraphe, vidina mirary, kalitao lavorary. Na hanao sary na koa hanoratra, sady mazoto no miainga ny aspiraka, sady mahakinga no mampamiratra. Fampiasana ireo matihanina eto Madagasikara, 40 taona izao. Bazary-Niarivo, ny 27 hatramin'ny 31 aogositra. Ahitanao stand mahakasika ny high-tech, mode ary malagasy, fourniture scolaire ary ny maro hafa. Araraoty fa hisy fihaonam-bidy amin'io fotoana io an! Bazary-Niarivo, ny 27 hatramin'ny 31 aogositra. Ahitanao stand mahakasika ny high-tech, mode ary malagasy, fourniture scolaire ary ny maro hafa. Araraoty fa hisy fihaonam-bidy amin'io fotoana io an! Aza adinoina ary, Bazary-Niarivo, ny 27 hatramin'ny 31 aogositra, eny amin'ny zaridaina Ralemongo Analakely. Bazary-Niarivo, ny tsara sy mora indrindra no atolotra ho antsika rehetra. Partenaire Média, Cool FM. La musique vous présente Tselatra au grand complet Antsahamanitra le dimanche 8 septembre à 15h. Passe 10 000 ariary, Silver 25 000 ariary, Gold 50 000 ariary. Vente des billets Karibotel Analakely. Infoline 033 67 985 21 038 51 784 52. Sponsor Airtel. Partenaire Infojet Service. Cool TV. Tselatra à Antsahamanitra le dimanche 8 septembre à 15h. La musique tiako. Dia mitondra ny fiarahana eto amin'ny 88.8. Ho anao, ho anao ihany, ho anao hatrany. Kolo FM, la radio active. Azafady ange ry papa e. Mba misy zavatra kely tiako resahana aminao. Fa misy inona e? Za efa maika handeha letsy ny sitaka. Vetivety fotsiny re ry papa a. Alefaso ary fa maika aho letsy a. Ka momba ny diako avy tany ambanivohitra e. Tany aho dia tsy nahita an'i maman akory. Ny tena marina moa izany dia hoe tsy lasa any akory izy e. Dia te hanontany anao aho hoe nankaiza marina ny maman e? Aiza lesy no ahitako izay nalehany any a? Hidina any ambanivohitra ny fialany teto dia tsy arako intsony na nankaiza izy na nankaiza azony laza any izy. Hafahafa ange izany valin-teninao izany e. Vadinao, renin-janakao dia tsy fantatro akory izay toerana tokony misy azy. Tsy mba niantso azy akory na hoe mba nanontany ny momba azy ianao fa vitan'izao fotsiny. Hum. Ary sao dia mba marina aza ny resaka henoko e. Aza mampiakatra ny tambaviko ialahy sitraka a. Mba olon-dehibe ihany aho, rain'lahy anie aho miresaka amin'lahy fa tsy zazakely akory e. Hay, eny ary e. Fa nataonao inn maman? Valio ahy! Fa tadiavin'lah ataoko inona ny renin'lah e? An? Vonoinao izy rangahy ty a! Dia mety izay ny antony tsy maha eto azy. Fa adala ve lah e? Vadiko ve ty ka ho vonoiko a? An? Hein, ka rehefa nivadika biby ny toetranao dia vitanao izany e! Rehefa mamy rongony moa izany no tena marina. Sitraka, aza mba za no ianaran'lah tevadievaina fa mahazo amiko lah a! Nga raha avy nianatra tany am-pita lah dia andeha hanosinosy ny maha izy an-drain'lah ka? An? Hum, mbola tsy te hampitatra lavitra an'ity raharaha ity ary ingahy Gabriel a! Aleo antsoiko ao amin'ny anaranao mihitsy ianao na dia hoe raiko aza. Efa hainao tsara angamba ny fianarana izay noratoviko tany an-dafy. Hum, dia haninona anefa ialahy na nianatra tany an-dafy aza e? Haninona ialahy na nianatra tany an-dafy aza? Misy matahotra an'lah nga eo ka? An? Izao vao tena mazava amiko momba anao fa mpanao afera maloto. Ary mbola porofo tsy azonao ialana le rongony nifonofono tao ambany latabatra iny. Nihevitra mantsy ianao fa tsy arako ny fisian'io teo. Zao a, satria efa mahalala ny tsiambaratelo koa ary ialahy, dia miala tsiny aho fa tsy maintsy hamita ny momba ny lataka ny nanaovako an'i Anjara sy Felana ihany koa te. Hitan'lah ty basy tsara fahana aty amiko ty? Ty no anaperako ny ain'lah na dia zanako aza elah. Oh ry papa a! Dia vitanao ve ny namono an'i maman sy Felana? Tena tsy vanona ianao e! Tena vitako tokoa ity rehefa hampidoboka any am-ponja. Vady sy zanaka anie asoloina e! Ary aleo antsoiko kely amin'izay aloha miandry mba ho namako handevina an'lah any amin'ny lakavy koa. Raha tsy fantatr'elah mantsy a, ato ambanin'ity trano ity ihany no nandevenanay an'i Anjara sy Felana. Azon'lah? Ary koa hametrahanay an'lah e! Ora miandry e! Ora miandry e! Miakara amin'izay izy aty ambony a! Hainga an'lah e! Tena tsy vanona nareo e! Efa fanahim-biby marina no ao anatinareo fa tsy mba fanahin'olombelona intsony. Vady aman-janakao dia vitanao ny hamono azy e! Tena vitako mihitsy moa izany rehefa mandanginina lesy e! Mandanginina ka! Mbola hanody anao izao ry papa a! Ee! Mbola hanody anao ny fandatsahanao ny ràn'ireo tsy manan-tsiny rehetra izay novonoinao. Tsy miasa saina amin'izany lesy ny aty a! Ataovy mivavaka elah farany fa efa indro handoaka ny betron'lah ny bala mivoaka anatin'ity poleta ity. Azon'lah zany? Efa iny koa miandry irakirako. Bandy akama mahatoky ahy indrindra ity iny e! Raha tsy hain'lah dia izy le bandy mainty lazain'lah fa lava ranjanana niaraka tamin'ny felana. Ary mbola izy koa no nandatsaka ny ainy. Aleo ampahafantarina an'lah daholo izany alohan'ny handaozan'lah an'ity tany ity e! Mbola miandry e! Ahoana izay Pata? Ahoana Pata? Azon'lah? Raiso ity basy ity a! Dia tifiro manandrify ny lohany. Aleo vitainy lany fa zanako hono mantsy ity zalahy ity ka sao dia misy todiny koa e! Alefaso lesy ny miandry a! Aleo fa ataontsika izany e! Ny maty tokoa no tsy miteny ry Pata a! Ataovy ny vavaka ela farany isika ka! Sa efa vita e? Efa vita? Tsy vanona nareo e! Mbola hanody anareo izao ataonareo izao! Tonga lesy dia asio ny miandry a! Ohatran'ny mbola be taim-bava a! Alefaso lesy fa toa mbola ilaozan'ny lamina mangovitra indray ve? Alefaso hoa a! Patro a! Inona e? Ohatran'ny tsy afaka ako. Tsy mety ity. Ahoana e? Misy tanana mitazona. Iza lesy no mitazona an'ilay eo a? Ary fa maninona no atondron'lah aty amiko indray ny vavabasiny ity e? An? Fa adala ve ialahy e? Iry olona iry nge no kendren'lah fa tsy za e! Ah tsy mety patro a! Inona e? Tena tsy mety fa misy tanana mamikitra mafy. Lasa ity! Patron! Monsieur Gabriel! Tena voatifitra tsy nahy teny amin'ny lohany izy mantsy. Tena tsy fanahiniako fa ohatry ny nisy tanana nibaiko ahy. Oay marina! Tena niferin'ilay zalahy ity tamin'ny lohany marina papa dia mitsirara maty. Mikoriana eraky ny trano ny rà. Ianao kosa ry tovolahy, tsy maintsy mbola tapiriko ihany koa ny aminao fa sao vao mainka hampitombo ny heloka hanenjehana ahy eo e. Natondrony aty amiko indray ilay basy marina. Izay vao tena ho faty aho. Ohatry ny misy tanana mamanala be mitazona ny tendako dia mipitika ilay basy teny an-tanako. Fa fa. Iza izany e? Ke, ke, kenda, vonjeo, vonjeo a! Ay! Oay! Iny fa nipitika ilay basy dia voaiko. Ilay lehilahy kosa mitsingevaheva ohatran'ireny misy mibaty ireny. Tena ohatran'ny misy manakenda ihany koa izy izany e. Oay marina! Efa toa mipitika miala amin'ny vatany lohany. Mipitika ery an-joron-trano ery. Tonga dia midobo rà be ny tendany mameno ny trano. Tena mahatsiravina izany marina. Oay! Ary misy feon'olona moninga izany e! Feom-behivavy raha ny fahenoako azy. Tena tsy nampoiziko ohatr'izao ny nifaran'ny fiainako marina. Maty papa, maty maman, maty ihany koa Felana. Aika mpanao afera maloto le raiko. Nafeniny tany ambany lakavy maman sy Felana rehefa avy novonoiny. Tsy maintsy niantso ny polisy sy ny président-pokontany aho nanamarina an'izany ka hita soamatsara tao tokoa ny faty. Izay efa taolana sy karana sisa. Nanamboarana fasana teo ivelan'ny trano izy ireo. Tao anaty tamboho ihany. Tsy natambatra toerana ny papa sy maman fa samy nanana ny fasany. Ny Felana sy Miandry kosa nalain'ireo havany. Vao vita ny fandevenana an'i papa sy maman dia nangoron'entana nankaty ampitan-dranomasina. Tsy te hiaina ao Madagasikara intsony fa mampahatsiahy tantara ratsy loatra ny fiverenako tany. Efa lasibatra maty avokoa mantsy ny olona akaiky ahy tany. Kolo FM nanolotra ho anao Lasibatra, tantara nosoratan'i Andry Tafita Mickaël sy Aloka Tefson. Nolalaovin'i Rakoto, Faly, Sinez. Niaraka tamin'i Antsa Ravaka, Niravo. Nandray feo, Sy Ratolojanahary. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Nanatontosa, Djihad. Miresaha foana, isan'andro, isan'andro.